Amen. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ry havana, mampitombona amintsika mandrakariva ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray, ary koa ny firaisana amin'ny fanahy masina. Alohan'ny hivavahantsika dia efa tolotra indray izany ny lohateny izay fampizarantsika, ifampiarezantsika anio. Ny tenin'ny Tompo na ny hafatra avy amin'ny fanahy masina no ambarantsika dia ny teny hoe ny fitsarana farany. Ny fitsarana farany miverina foana izy io tatoato tian'ny Tompo hazavaina amintsika sy ampifantarina antsika fa efa akaiky tokoa ny farany, efa ho avy Jesosy, ka tiany averimberina amintsika mandrakariva ny amin'ny hoe ahoana moa zany ny toetrantsika na ny momba antsika rehefa ho avy ny fiafaran'izao tontolo izao. Dia azo tenenina koa hoe ny fitsarana farany hoe amin'inona moa no hitsaran'Andriamanitra antsika. Raha ho tsarain'Andriamanitra zany tsika amin'izany hoe fitsarana zany dia amin'inona ny hitsaran'Andriamanitra antsika. Manasa antsika sady zany hanomana ny vakiteny dia ao amin'ny Matio 5:20 manomboka hatramin'ny 1:30 ka hatramin'ny 9:20 azafady. 1:30 ka hatramin'ny 9:20 ao amin'ny Matio 5:20 iary hivavaka tsika tompoko. Ry Andriamanitra iray, ry Jesosy Kristy Tompo, fanahy masina, idera mankalaza amin'ny voninahitra anao mandrakariva amin'ny fahasoavana, amin'ny fiadanana, famindram-po ataonao aminay isan'andro, velonaina, salama, matanjaka dia avy aminao zany. Ianao mamindra fo mandrakariva, ary indrindra ianao nanolotra ny ranao soa hanadio sy hanavao anay, ka dia isaorana anao zany satria avy aminao zany. Ianao ny anton'ny zavatra rehetra, ianao ny fisian'ny zavatra rehetra, ka dia ianao no isaoranay. Raha ifampizary izay Tompo, itehiny indray araka ny sitraponao, dia mangataka amin'ny fainao masina itehiny ao ka tsy hisy ambara afa-tsy ny sitraponao irery ihany, aleo ka tsy hisy hoaninay koa afa-tsy ny feonao irery ihany Tompo. Dia mitenena araka ny fombanao mandrakariva fa voninkaina izay, aminaranao Jesosy Kristy no avy ny zavavaka izany. Alleluia. Amen. Ovakiko manontolo zany dia afaka mamaky ianao ny ao amin'ny Matio 5:20 manomboka amin'ny 1:30. Vakiko aminaran'i Jesosy araka izany indrindra ny soramandry eto amin'ny baiboliko izany dia hoe ny fitsarana farany, ary izay no nakako an'ilay lohateny teo fa azo adika ihany koa hoe ho tsaraina. Amin'inona moa no hitsaran'Andriamanitra antsika? Vakina aminaran'i Jesosy. Ary tonga teo amin'ny voninahiny, azafady averiko, ary raha tonga amin'ny voninahiny ny zanak'olona miaraka amin'ny anjely rehetra dia hipetraka eo ambony seza fiandrianan'ny voninahiny izy, ary hovoriany eo anatrehany ny firenena rehetra dia hanavaka azy ireo izy, tahaka ny mpiandry ondry manavaka ny ondry amin'ny osy. Koa metraka ny ondry eo amin'ny ankavanana izy, fa ny osy kosa dia eo amin'ny ankaviany. Amin'izay ny mpanjaka dia ilaza amin'izay eo ankavanany hoe avy anareo izay notahiany raiko, mandovaha ny fanjakana izay voahomana ho anareo ratrizay nanorenana izao tontolo izao. Fanaonao dia nomenareo hanina, nangetaheta aho dia nampisotroanareo, nivahiny aho dia nampiatranonareo, tsy nanan-kitafy aho dia nampiakanjonareo, narary aho dia notsaboanareo, tao an-tranomaizina aho dia novanginareo. Ary hamaly ahy ny marina ka hiteny hoe Tompoko, oviana no hitanay noana ianao ka nomenay hanina, na nangetaheta ka nampisotroanay, ary oviana no hitanay nivahiny ianao ka nampiatranonay, na tsy nanan-kitafy ka nampiakanjonay. Oviana koa no hitanay narary ianao na tao an-tranomaizina ka novanginay. Dia hamaly ny mpanjaka ka hiteny aminy hoe lazaiko aminareo marina tokoa, araka izay efa nataonareo tamin'ny iray amin'ireto rahalahy kely indrindra ireto no nataonareo tamiko. Ilaza indray amin'izay
eo amin'ny ankaviany kosa izy hoe miala amiko ianareo izay voaozona ho any amin'ny afo maharitra mandrakizay izay voavoatra ho an'ny devoly sy ny anjeliny. Fanoana aho nefa tsy mba nomenareo hanina nangetaheta aho nefa tsy mba nampisotroanareo, ny vahiny aho nefa tsy mba nampiatranareo, tsy nitafy aho nefa tsy mba nampiakanjonareo azafady, narary sy tao an-trano maizina aho nefa tsy mba novanginareo. Ary amaly kosa ireo hoe tompoko oviana no hitanay noana ianao na nangetaheta na ny vahiny na tsy nitafy na narary na tao an-trano maizina ka tsy mba nanompo anao izahay. Fa izy namaly azy ireo hoe lazaiko aminareo marina tokoa araka izay nataonareo tamin'ny iray amin'ireto kely indrindra ireto no tsy mba nataonareo tampoka. Ary ireo dia hiala ho any amin'ny fampijaliana mandrakizay, fa ny marina dia ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Alleluia, amen. Teny enitsika matetika izany fa misy mbola fanambarany tompo tiany aseho amintsika indray zany, tiany aseho amiko, tiany aseho aminao tsirairay avy izay mihaino izao tenin'Andriamanitra izao koa, sy fampizara amin'ny olona raha tsapanao ny tenin'ny tompo izay zarainy amintsika androany. Ny teny dia misy foana sitrapon'ny tompo, izay mahatonga anazy hoe tsy mety lany ritra ny tenin'Andriamanitra, fa misy amin'ny teny frantsay hoe révélation na zava-miafina asehon'ny tompo. Isaka mamaky ny tenin'Andriamanitra tsika na isaka ny manazava ny tenin'ny tompo dia misy zava-miafina tiany ambara mandrakariva. Eto zany dia rehefa vakiana ny tenin'ny tompo, vakiako hatrany amin'ny 1:30 raha tonga amin'ny voninahiny ny zanak'olona miaraka amin'ny anjely rehetra dia hipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianan'ny voninahiny izy. Eto Jesosy anisan'ny toriteny na fampianarana farany, lazaina azo lazaina fa farany mihitsy amin'ny nandro tamatio azy zany io fampianarana io lazainy tamin'ny mpianatra alohan'ny samborana azy. Taonan'io izy dia tsy nampianatra intsony, betsaka ny fampianarana ataon'i Jesosy eo alohan'io ary dia manome fanoharana betsaka izy, fanoharana ny amin'ny talenta, fanoharana amin'ny firy-dimy folo. Reny rehetrarehetra dia araky ny fampianarana efa nizaraintsika ihany koa, dia efa mampianatra antsika hiomana ny amin'ny farany amin'ny fitsaran'Andriamanitra, hoe ho anisany ho tafiditra ve tsika, anisany ho ampakarina ve raha tonga tokoa ny tompo, dia anisany ho akarina ve inona no toetra tokony hananana alohan'ny akarina. Dia izay zany hoe mila fantarina fa ho hipetraka amin'ny toerany amin'ny voninahiny dia zanak'olona. Jesosy moa zany no antsoina ihany koa zanak'olona. Betsaka ny tenin'Andriamanitra azo raisina amin'izany fa tsy handeha lalina amin'izay tsika, fa ny amin'inona no hitsaran'Andriamanitra antsika. Ity zany misy fitsarana maro, ny fitsarana farany mety fitsarana, misy koa zany fitsarana efa apetraka ny tompo sady. Ety amintsika amin'ny fahavelomantsika izao dia efa tsaraina sady tsika. Ny tsarana antsika dia asehony eo zany vakiantsika ny tenin'Andriamanitra. Jesosy moa zany dia hipetraka eo amin'ny voninahiny izy, ary ny anjely sy ny olo-masina dia ankalaza azy. Azontsika vakiany zany any amin'ny Apokalipsy 1:20-2:20 mampiseho ny nasehon'ny fanahy masina ihany koa anjaona ny amin'ny voninahitr'Andriamanitra any an-danitra. 2:30 Ary hovoriana eo anatrehany ny firenena rehetra dia navaka azy ireo izy, tahaka ny mpiandry-ondry manavaka ny ondry amin'ny osy. Amin'izany dia niza ny firenena rehetra zany, tsisy eto zany hoe ny firenen'ny Israely na ny firenena Europeana na ny firenena Afrikana na ny firenena Aziatika na ny firenena hafa izay fantatritsika. Izay ihany no antsoina fa ny firenena rehetra, niza zany ny olona rehetra dia ho antsoina eo anatrehan'ny tompo amin'ny fitsarana farany. Satria efa amin'izao andro izao izay verentsika hoe andro farany, verina foana fa tsy farandro, fa andro farany izao efa ho avy ny tompo, dia everina fa efa maro na fa tonga amin'ny olona tsirairay avy ny tenin'Andriamanitra
Satria izany no tenin'ny tompo hoe rehefa voatory, rehefa ambara sy rehefa mahafantatra maheno daholo ny olona dia ho avy izy ary ho avy hiaraka amin'ny fitsarana. Dia eto izy inona no ataony? Hanavaka izy. Misy anankiroa zany zavatra avahany dia ny iray izy hoe manavaka ny ondry amin'ny osy. Zany hoe amin'ny fanarahana ny tompo zany dia eto misy endrika anankiroa, ny ondry sy ny osy reto dia olona efa nanaraka. Misy anankiroa zany ny fampiarezana raisintsika eto. Betsaka ny olona efa mahafantatra an' Jesosy, mahafantatra ny tompo, mahafantatra an'Andriamanitra. Reny dia misy olona izay mandeha araka ny fony, araka ny sitrapony ihany azo lazaina hoe mafiloha. Eto zany dia ny olona atao hoe mafiloha, izay mafiloha tahaka ny heverina tahaka ny osy. Fantatsika ny osy raha miompy osy tsika, mahafantatra natao hoe osy, dia izany ny fomba fiadin'ny zareo ireo amin'ny lohany. Ary ny olona mafiloha tsy mety mankatoy ny tenin'Andriamanitra no lazaina hoe osy. Ny ondry dia araka ny tenin'i Jesosy hoe ny ondry dia maheno ny feony. Izy dia atao hoe ilay mpiandry ondry, mpiandry tsara, dia ireo ondry ireo mankatoy ary mihaino ny feony, fantany ozy izy ny feony, sady mahafantatra ny feon'ilay tompony izy no fantatry ny tompony koa ny ondry tsiraray avy. Dikan'izany izay olona mankatoy, olona manaiky ny tenin'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely efa nanome fampatokiana azy. Ny tompo na Mosesy araka ny tenin'Andriamanitra dia miteny foana izy hoe raha mankatoy sy manaiky ny didy ianao, mankatoy ny didy izay nomen'Andriamanitra dia omen'Andriamanitra anao ny tany Kanana olovanao, na ny fahasoavana, ny fitahiana. Dia misy natao hoe loza ary misy natao hoe fitahiana na ozona. Omena izay tsy mpankatoy zany na omena izay mankatoy sy manaraka ny didin'ny tompo. Tsy hamaky izany koa tsika, afaka mamaky ny tenin'Andriamanitra tsika. Ny didy izay nomen'ny tompo ho an'ny Mosesy dia ny didy 10 ao amin'ny Exodosy 20. Na teny 10 moa zany nisy tenin'Andriamanitra izay nomeny amin'ny Mosesy. Napetraka hoe didy koa izy ho an'ny olona, zany teny hoe didy fa tenin'Andriamanitra io, tenin'Andriamanitra rehetra dia didy sy mampafantatra ny sitrapon'Andriamanitra. Dia io tenin'Andriamanitra io raha mankatoy tsika ny fampianarana nomen'i Jesosy. Be da be zany fampianarana, mazoto mamaky ny tenin'Andriamanitra aloha. Raha fantatrao ny tenin'Andriamanitra dia nampianarina araka ilay teny resantsika teo hoe raha miverina mamaky ny azafady raha miverina mamaky ny eo aloha tsika ny 520, 420 sy ny manarak'izay hatrany amin'ny voalohany ihany na Matteo fotsiny ihany ary, dia nampianatra Jesosy, nampianatra teo an-tendrombohitra hoe inona moa zany ny tena atao hoe fanarahana, ny tena hoe tiana sy ankasitrahan'ny tompo. Dia mankatoy azy manaiky ny didiny ary mino fa izy ilay zanak'Andriamanitra izay nomen'Andriamanitra, ary hiakatra ny an-danitra koa izy mipetraka amin'ny fiandrianana io zany tsara. Ary mino koa fa izy dia nanolotra ny tenany teo amin'ny hazofijaliana, nanjatsaka ny rahany ho famonjena, ho fanavotana antsika, tsy noho ny fahamarinana antsika fa noho ny famindrapon'Andriamanitra no ahafahantsika matoky azy. Fa betsaka ny olona mahafantatra koa matoky, mino fa misy Andriamanitra, misy Jesosy, fa tsy manaiky ny didiny, tsy manaraka ny teniny fa manao izay saim-patany moa zany na mafiloha. Efa teneniny hoe aza atao ny manompo sampy, mivavaka amin'ny sary, mivavaka amin'ny sary vato. Dia mieritreritra ny olona hoe tsy mety, tsy manino zany fa fanao izao fa nataony teo aloha, nataony razana. Dia izay no ataon'ny olona, mivavaka amin'ny razana, aza mandainga, aza mamono ny olona, aza mijangajanga. Teneniny zany raha manaiky izany zany tsika, izay tsika ilay antsoina hoe ondry, izay apetraka ny tompo eo amin'ny ankavanana. Ary ny osy dia izay mafiloha na mbola tsy naheno izy, araka ny tenintsika teo, aheno daholo ny olona fa mafiloha ny olona, na maheno fa miala na tsy mety mankatoa, dia izay no atao hoe osy. Izay zany aloha dia fanankiray isehoany ny fitsaran'Andriamanitra amin'ny farany. Dia inona koa zany tena teneniny efa nivakitsika teo manomboka eto zany dia teneniny hoe koa ametraka ny ondry eo amin'ny ankavanana izy, fa ny osy kosa dia eo amin'ny ankaviany. 4:30 amin'izay ny mpanjaka dia ilaza amin'izay eo ankavanany hoe, zany hoe ilay zanak'olona, ilay Jesosy Kristy teo aloha teo zany dia io natao hoe mpanjaka, io natao hoe mpisorona, io natao hoe mpaminany. Fa misy
fampianarana amin'izay koa zany raha mijery ianao amin'ny lesona ny mena amin'ity fampianarana amin'ny ho avy Jesosy ity dia misy hoe Jesosy Kristy io ilay mpisorona be io ihany koa ilay mpanjaka voafidy ary io ihany koa no mpaminany izay nirahan'Andriamanitra ankoatra ny asa sy ny fanomezam-pahasoavana amin'ny maha zanak'Andriamanitra azy koa zany. Dia izy antsoina hoe mpanjaka hozy izy avy hozy izy milaza ny ondry zany izay eo amin'ny ankavanany hoe avy ianareo izay notahiany raiko mandovany fanjakana izay voahomana ho anareo hatrizay nanorenana izao tontolo izao. Ay zany io fanjakana ny lanitra izay teneniny any amin'ny farany io fa ny marina ho any amin'ny fiainana mandrakizay ilay lanitra fiainana mandrakizay io efa voahomana izy io, mbola tsy ary izao rehetra izao mbola tsisy ninona hozy izy tetỳ amin'izao tontolo izao dia teo Andriamanitra ny fanan'Andriamanitra efa teo ary Andriamanitra efa nisy ny fiainana mandrakizay dia efa misy fa ny teny izy dia nisy izao rehetra izao misy ny tany misy ny mazava izay no nampisin'Andriamanitra azy zany ao anatin'ny finoana daholo zany fa raha tsy mino zany tsika dia apetraka amin'ilay antsoina hoe osy ihany koa fa toizantsika ny tenin'ny tompo. Inona moa zany ny teneny an'ilay hoe efa voahomana ho an'ny olona izay mankatoa ny teniny koa sy manao ny sitrapony ny fanjakan'ny lanitra ny fiainana mandrakizay. Inona ny teneniny 5:30 fa nonao dia nomenareo hanina nangetaheta aho dia nampisotroanareo ny vahiny aho dia nampiatranareo tsy nanan-kitafy aho dia nampiakanjonareo narary aho dia notsaboanareo tao an-tranomaizina aho dia novanginareo ary hamaly azy ny marina ka hiteny hoe tompoko oviana no hitanay nona ianao ka nomenay hanina nanangetaheta ka nampisotronay ary oviana no hitanay ny vahiny ianao ka nampiantranonay na tsy nanan-kitafy ka nampiakanjonay oviana koa no hitanay narary ianao na tao an-tranomaizina ka novanginay dia hamaly ny mpanjaka ka hiteny amin'ny hoe lazaiko aminareo marina tokoa arak'izay efa nataonareo tamin'ny iray amin'ireto rahalahiko kely indrindra ireto no nataonareo tampoko. Izay zany no takian'ny tompo ao anatin'ny fitsarana. Inona ny itsarana antsika dia ny zavatra nataontsika nataoko nataonao tamin'ny rahalahana Jesosy izay kely indrindra hozy izy. Jesosy efa niteny rehefa nentina teo anatrehany tamin'izy teo amin'ny azo fijaliana dia naseho taminy reto ny rahalahinao sy ny ray aman-dreninao fa mamangy anao mijery anao dia hozy izy hoe ny rahalahiko sy ny havako ny anabaviko dia izay mankatoa ny teny izay nampitondran'ny ray. Dina zany ilay resantsika teo ilay didin'Andriamanitra sy mino fa izy ilay zanak'Andriamanitra izay natao hoe rahalahiny. Ary ilay rahalahan-kely dia ireo olona mijaly ao anatin'ny fahoriana ao anatin'ny aretina any am-pigadrana ao anatin'ny fahantrana ny tsy manan-kitafy zany efa ao anatin'izany ny olona dia tena hoe atao ankilabao matetika eo amin'ny fiarahamonina. Ary hitantsika izany fa ny olona sahirana ny olona mandra indrindra zany indrindra ka rahalahin'i Jesosy dikany hoe rahalahiny zany olona mino azy. Raha mino an' Jesosy ianao izay ilay hoe teny efa ho an'ny olona izay efa mino koa. Misy zany izay no ezaka ataontsika ampafantaritsika zany rehefa mahafantatra an'i Jesosy tsika dia ampafantaritsika amin'ny olona rehetra hoe misy an'ity Jesosy Kristy tompo ity mino azy ianao fa raha rahalahiny ianao tsy mba ataony tsinotsinona fa amin'ny toerana misy anao na ao anatin'ny fahantrana na ny aretina ninona mahazo anao dia ho hitan'Andriamanitra ny fahorianao ainy ny mamaha ny olana rehetra. Dia izay zany ilay rahalahy kely dikan'izany olona mahafantatra azy aloha natao hoe rahalahiny ary ilay kely dia ny olona ao anatin'io fahasahiranana ny tononony teo ireo. Izay no antsoiny hoe raha nanao zavatra tamin'ireo olona ireo tsika dia izay no antsoiny hoe rahalahy ary hitsarana antsika zany anisany azo lazaina mihitsy hoe ho tsaraina koa zany voalohany hitsarana ny olona na dia mandeha araka ny famasinana ary tsika mandeha araka ny famarinana ihany koa izay voalohany hitsarana antsika dia ny fitsarana anankiray izay farany ihany koa izy dia ny amin'ny asa nataontsika teo anatrehan'ireo mpanompon'Andriamanitra
izay manaradia azy, izay heverina fa kely ary. Fa izay no takian'ny Tompo izany. Amin'ny anaran'i Jesosy dia tohizako izany ny andininy faha 120 ilaza indray amin'izay eo ankaviako kosa izy hoe, amin'izay ankaviany kosa izy hoe miosy izany, miala ambiko ianareo izay vao ozona. Araka ny resakintsika dia ozona no omeny efa nytenenin'Andriamanitra izany tamin'ny Mosesy, tsy tamin'ireo olona mpanaradia azy, fa ozona sy fahantrana loza no azo ny olona mafiloha tsy mahatoky, tsy mino an'Andriamanitra, tsy mino an'i Jesosy Kristy. Ianareo izay voaozona ho any amin'ny afo maharitra mandrakizay, mbola sady efa voaozona no mbola andeha any amin'ny afo maharitra mandrakizay. Io no fitsarana ny afo be, izay lazaina hoe afo be, fahitatsika amin'ny afo be, fa misy tsy mino an'izany ny olona, fa izany tenin'i Jesosy eto talohan'izy hoe tena hoe novonoina izany. Voaozona ho any amin'ny afo maharitra mandrakizay izay voavoatra ho an'ny devoly sy ny anjeliny. Izany hoe misy devoly, fantatsika fa ny devoly izany Satana dia ilay anjely izay voaroaka tany an-danitra tany satria mikasa na mitady ahazo ny toeran'Andriamanitra. Misy ny anjelina izay irahany miaraka aminy koa, dia ireo olona voasitona miaraka aminazy ireo izany izay mafiloha tsy mino an'Andriamanitra, na dia efa naheno rehefa toriana, izay no andeha amin'io hoe afo maharitra mandrakizay izay voavoatra ho an'ny devoly sy ny anjeliny io. Dia inona nataon'ireo indray izany? Fanoana aho nefa tsy mba nomenareo hanina, nangetaheta aho nefa tsy mba nampisotroanareo, nivahiny aho nefa tsy mba nampiatranareo, tsy nitafy aho nefa tsy mba nampiakanjonareo, narary sy tao an-trano maizina aho nefa tsy mba novanginareo. Ary hamaly ahy kosa ireo hoe, Tompoko, oviana no hitanainona ianao, na nangetaheta na nivahiny, na tsy nitafy na narary, na tao an-trano maizina ka tsy mba nanompo anao izahay. Fa izy hamaly azy ireo hoe, lazaiko aminareo marina tokoa, araka izay nataonareo tamin'ny iray amin'ireto kely indrindra ireto no tsy mba nataonareo tamiko. Ary ireo dia hiala ho any amin'ny fampijaliana mandrakizay, fa ny marina dia ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Mazava tsara ny tenin'i Jesosy, sy Jesosy mihitsy no miteny, tenin'ny Tompo eto mampafantatra ny amin'izany hoe fitsarana ny faran'izany, inona nataontsika teo anatrehan'Andriamanitra, teo anatrehany ireo olona manaradia azy, ireo rahalahiny izay velona kely tsy nitsinona, inona ny efa nataontsika, na inona koa izany nampafantaratsika. Izay no ataontsika hoe mampafantatra ny olona izay tsy mahafantatra, mba hafantatra fa ho tsaraina araka ny zavatra ataon'ny olona. Any amin'ny Apokalipsy 2:20 eo fandraisahako teo, fa tenin'ny Tompo izany, teny fanahy masina, ho tsaraina araka ny asan'ny olona tsirairay avy, fa mila mahafantatra tsika, sy mila mandeha izany, mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, fa raha miziriziry tsika mafiloha tahaka ny osy, dia ny fitsarana menantsika izany dia any amin'ny elo, fa ry afo koa izy ny filazana azy. Inona ny tenenina amin'ny teo hoe, ireo voaozona dia ho any amin'ny afo maharitra mandrakizay izay voavoatra ho an'ny devoly sy ny anjeliny. Mampatahotra izany ry havana, aingane ka tsy amintsika indrindra izay efa mahafantatra no ho lasa amin'izany, fa ankoatra ny fahamasinana izay tenenin'ny Tompo, ny fahamarinana, betsaka amin'ny fahamarinana araka ny teny teo, vakio tsara ny didy folo. Fa raha mahafantatra ny didy folo ianao dia fantatrao tsara mihitsy izany hoe inona izany fahamarinana ataon'ny Tompo izany sy ny fahamasinana. Ary indrindra koa izany enoy vakio ny amin'ny Matio manomboka amin'ny Matio 1 ihany nefa miteny, sy ny Matio manomboka amin'ny 5:4 eo izany ny Tompo ny tena nampianatra atao amin'ny tenim-bohitra, mampafantatra hoe inona ny tena tokony atao, fitondran-tena, miendrika maha-kristianina, miendrika mampanompon'Andriamanitra, ahafahantsika miditra any amin'ny fanjakan'ny lanitra. Dia ampiany eto izany
ny toetra na ny asa tokony ataontsika eo anatrehan'ireo rahalahy an'i Jesosy Kristy izay mpianatra mahafantatra azy zany raha atao hoe rahalahy ny araka ny resantsika teo, izay atao hoe kely ihany koa ao anatin'ny fahoriana, ao anatin'ny fahasahiranana, inona no ataontsika tamin'izany ka dia ho tsarain'ny Tompo araka izany ny tsirairay avy ihany koa, ka dia mampahery anao mandrakariva hitady ny fahamarinana sy ny fahamasinana avy amin'Andriamanitra. Engane ny tenin'Andriamanitra hiasa amintsika tsirairay avy dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany dia raina mandrakizay ny Tompo dia manao velomanao aminaran'i Jesosy fa sitrapon'ny Tompo moa izany dia mbola eo aneto foana isika mandra-piaviny manao velomanao Tompoko. Amen.